Panso mividy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho an'ny rehetra. Merci toi amin'ilay nettoa vaovao. Nettoa ny ty vera. Charbon manolotra ho anao ny LEJD. Charbon madio, mateza, mora ampiasaina. Mitsidika ireo toerana maro eto Madagasikara ato anaty LEJD miaraka amin'ny Tsaradia. Tsaradia, nosy iray, tsika iray. Hoay toa lasa misy volofotsy akindry. Lety, inona k'izany ataoko amin'io? Zaki manana vahaolana. Shampoing colorant belle pour une coloration parfaite et soignée. Tsy mitsahatra mikaroka izay tsara ho an'ny zanako Sleepy. Enao koa raha tianao ny zanakao, safidio Sleepy. Sanifère, le meilleur. Jovena, miaraka, Barea. Jovena, source d'énergie. Ilma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miarabantsika tsirairay avy indray any atokantrano any atonga sao tanatin'ny fotoanany fampahalalam-baovao alarobia fa 17 ny volana jolay reto ny lohatentsika. Ampifaliana tahaka ny mahazatra no iarabanantsika amin'ity alin'ny alarobia ity ary manasa antsika ihany koa hanaraka ny LEJD hatramin'ny farany. Ao anatin'ny tapany faharoantsika dia hijery SOS hijery zanam-pandaharana hafa toy ny ianao na ny insolita ihany koa. Sao avy hatrany dia hijery ireo vaovao izay nisongadina aloha isika. Ny fifidianana izay ho filohan'ny antenimieram-pirenena dia kandida tokana ihany koa no nofidina sy natolotra ireo tao anivon'ny antenimieram-pirenena amin'izay handrafitra ny birao maharitra na ny bureau permanent izany hoe ireo filoha lefitra sy ny questiora sy ny mpampakateny. Araka ny fantatra dia ny député Rasoumzatovo Honoré no candidat ho an'ny faritany Antananarivo raha toa ka i Naïve Raoldina no tomban'ny maro, Michel Bavy Angelica ho an'ny faritany Toamasina raha toa ka Irma kosa no tsara toerana tany am-boalohany. Ho an'ny faritra Tsiranana dia nisy olom-bahoaka Jocelyne Raelianta no candidat, Jean Brunel kosa ho an'ny faritany Fianaratsoa, ho an'ny Toliara kosa indray dia i Jean-Jacques Rabenirina raha nisy olom-bavam-bahoaka Lalao Rahantanirina kosa ny any Mahajanga. Horatsika araky ny efa voalahatra ao ny anaran'ireo izay lany tao anatin'izay satria fantatra fa lany totosa aloha ny fifidianana ireo izay mpikambana anivon'ny birao maharitra izany hoe ireo filoha lefitra aloha zany no fantatra fa efa lany aloha efa voafidy amin'izao fotoana izao atoro aminao manaraka izao zany ny sarin'izy ireo ary hanombohantsika izany ny sarin'ny filoha lefitra
polizan-kevitra izay isolitena na isana ny faritany Antananarivo izy Ramatoa Rasolonjatovo Honoré izany ho an'ny faritany Antananarivo manaraka izany ihany koa i Jean-Jacques Rabenirina ho an'ny faritany Toliary eo ihany koa Rantalalao Andriamatoa Brunel Razafindradraofa ho an'ny faritany Fianaratsoa ary ho an'ny faritany ny manaraka moa izany Ramatoa Rantanirina Lalao na Nina ho an'ny faritany Mahajanga ary ho an'ny faritany any Atsiranana dia Raelianta Joseline no io rahantsika ao amin'ny sary io. Tsy adinona ihany koa Ramatoa Michel Bavia izay voafidy tany amin'ny faritra Nalanjorofotany zany ao amin'ny district ny Fianarova Atsinanana izay fatarina anao amiandalana eo ihany. Mbola mitoy kosa ny fifidianana izay ho questeur nivon'ny antemberam-pirenena eo ihany koa ny fifidianana izay ho mpampankateny amin'izay ho arahantsika amiandalana eny hatrany ny mikasika izay. Fa lafo vaovao hafa nanome toky ny filoha vaovaon'ny antemberam-pirenena fa hiady mba isian'ny fampitaovana ho an'ny solombavambahoaka ny tenany. Apetraky Christine Razanamasoa lahara-pamena ihany koa ny famerenandray ny asy ny androm-panjakana mpanao lalàna ary indrindra ihany koa ny fanajana ny satam-pifehy ny demokrasia araky ny notakiny ireo solombavambahoaka avy amin'ny mpanohitra. Tsy ahivina fa lany 100 sy nisy nitsipaka ny mahafilohan'ny antenimieram-pirenena any Christine Razanamasoa. Isan'ireo solombavambahoaka zokiolona eny amin'ny lapany Tsimbazazy Christine Arzon Razanamasoa 80 taona izy izao tafaverina amin'ny toeran'ny filohan'ny antenimieram-pirenena izao raha toka efa nitany io andraikitra io tamin'ny andron'ny teteza mita. Vehivavy voalohany lany filohan'ny antenimieram-pirenena Christine Razanamasoa nianatra manokana momba ny lalàna izy ary efa nisehatra imbetsaka teo amin'ny tontolo politika. Ohatra amin'izany ny naministry ny fitsarana azy ny taona 2004, efa ministry ny fanajariana ny tany ihany koa tamin'ny taona 2012. Laharam-pahamehana ho an'ny filoha vaovao ny antenimieram-pirenena ny antoka ny fahamarinan-toeran'ny fitondrana, ny famerenana ny asy ny androm-panjakana mpanao lalàna. No mafisiny tao anatin'ny 10 minitra mahery nanaovany fampelezan-kevitra omaly ihany koa ny hiady mba isian'ny fampitaovana ho an'ny solombavambahoaka. Takiny vondrona mpanohitra zany teo rahanalotra izy hoe araha manaiky hanaja ny fepetra ny satam-pifehy demokrasia républicaine Razanamasoa dia mpanohitra azy zay satam-pifehy zany nampiampetratsika ary vonina hanaja an'izany ary indrindra ny fanakarizan-kevitra koa miantso ny fiarary azy ankitsipona aminareo ny tenao anao soroka miara-milanja tanana miara-mibata tongotra miara-mamindry anaovantsika ity antenimieram-pirenena ity ho androm-panjakana mendrika androm-panjakana izay manana endrika vaovao satria androm-panjakana matanjaka ary hanjakany fifangatsakevitra tena misy. Any candidat tokana tamin'ny fifidianana izay filoha eny amin'ny lapany Tsimbazazy Christine Razanamasoa solombavambahoaka voafidy tao ambady finandrahana faritra Moronmani ary natolotry ny antoko IRD na isika rehetra miaraka amin'ny Andry Rajoelina lany 100 ary tsy nisy nitsipaka ny mahafilohan'ny antenimieram-pirenena azy. Nifidy azy avokoa ireo solombavambahoaka 70% nanatrika ny fivoriana na ny avy amin'ny tsy miankina izany na ireo député avy amin'ny antoko mpanohatra.
fa mialohany anaratsika vaovao manaraka dia tsara mampafantatra ihany koa fa io marain'io no nanatanteraka ny varavarana misokatra na porte ouverte ny teny anivon'ny antemeram-pirenena teny Tsimbazaza nampahafantarana ireo solombavambahoaka izay voafidy zany hoe izay vao manomboka ny fotoana iasan'izy ireo eny Tsimbazaza mba hifanerasera sy hifankazatra amin'ireo sampana sy ao nivon'ny antemeram-pirenena izany sy nisy ny resadresaka izay ny fanaovan'izy ireo na ny fankafantaran'izy ireo indrindra tamin'ireo sampana ireo fa anisany vaovao izay tsara mpahafantarana ihany koa ny fankalazana ny faha-80 taona ny antemeran-doholona amin'ity taona ity. Anamarika izany fisina ady hevitra momba ny zosy ny andraikitry ny olona eo amin'ny fampandehanan-draharaha-pirenena sy ny parlementaire manoloana ny demokrasia moderna. Ankoatr'ireo hetsika maro ihany koa no ho tanterahina eo amin'ny lafiny sosialy sy kolotsaina. Marina fa manana anjara toerana goavana teo amin'ny fitondrana malagasy ny antemeran-doholona nanomboka ny taona 2020 sy 2020 izay nijoroany. Andeha rahantsika ny fanampim-panazavana entiny Ra Samuelina Brigitte Loholny Madagasikara. Dia mivory fotsy izy izy midika traikefa. Dia izany hoe miserahan'ny assemblée zay le idée miserahan'ny assemblée nationale sy ny sénat mivery ny frantsay anatsara zavatra zay koa tsy mivoana amin'izany koa tsika eto Madagasikara. Izay no mikasika an'iny fa vaovao iray izay manisany mahoraka ihany koa ny fodiamandry ilay mpanakanto Johnny Clegg satria teo amin'ny faha 19 taonany i Johnny Clegg mpanakanto avy ao Afrika Atsimo izao nodimandry izao. Raha ny fanazavana voaray dia homamiadana no nitarika ny fahafatesany isan'ny nahafantarany maro azy ankoatr'izay ny hetsika nataony hanoerana ny fanavakavavam-bolokoditra tao Afrika Atsimo teo arahana no Mombasy atao anatin'ity fanatiatiana ity. Teraka tamin'ny fito jona taona 1970 i Jonathan Paul Clegg na i Johnny Clegg ilay Zulu Blond anarana anafantarana izao tontolo izao azy noho izy nivony gadina Zulu sy ny pop tandrefana. Fito taona teo eo izy no nifindra monina tao Afrika Atsimo fotoana nisy ny fanirikiliana ny mainty hoditra. Fotsy hoditra i Johnny Clegg saingy sanany ohatra ny apartheid sy namenatra azy araka izany niariny asa tamin'ireo mainty hoditra. Paikady hitany amin'ny tana afatra ny famorona-kira ka niariny asa tamin'ireo tarika samihafa izy mba ampahomby izany. Isan'izany ny tarika Zuluka izay nalaza tamin'izany fotoana. Tratra ny tanjona satria mihery eraka izao tontolo izao ny sanganasany raha tsy ilaza fotsiny ny hira Asibonanga izay nivoaka ny taona 4 natotra manokana ho an'i Nelson Mandela nogadraina noho ny finiavany ady amin'ny fanavakavavam-bolokoditra. Asibonanga, Asibonanga Mandela, la pecona. La perdericona. All the seas go and the sky is red. Ny taona 17 efa fantatra vavoan'ny homamiada ny sarakaty Johnny Clegg ny omba nefa izay aretin'izay ka nindaosy ny fahafatesana omaly izy. Mpanakanto nanandratravo ny kolotsaina afrikanina tatsimo Johnny Clegg ary efa voasokajy ho isan'ny kitany kolotsaina sy ny zavakanto izy. Tsy Afrika Atsimo irery ihany araka izany no very olomanga isan'ny nametraka tantara tsy adonona eo amin'ny fiainana izao tontolo izao i Johnny Clegg.
Johnny Clegg izay ny tao anatin'ny tarika joloka tamin'ny voalohany dia izay vao namorona indray ny savoka izay ny arany avokoa ireo tao anatin'izay fiainany izay tany amin'ny taona 2014 tany no nanomboka fantatra fa nampafantatra ny tenany fa voan'ny omamiadana teo amin'ny faritra sy ny kibona amin'ilay hoe pancréas izany ary izao nindosony fahafatesana no izay omamiadana izay. Isento kelitsika ao anatin'ny dokam-barotra hiverneto rehefa avy eo. Mitony logité ary sehatry ny toekarena no izantsika izany satria tsy mbola tapitra ny disadisa eo amin'ny kompania mpitaterana nabakabaka Air Madagascar sy Air France. Andrasana amin'ny volana oktobra ny didikitsarana farany tokony avoaka mikasika ny nazona Airbus A340 miisa roa fiaramanidina izay novidiana tamin'ny vidiny miopapany. Araiky ity fanadihadiana nataony Jerry Edouard Siansa rakoton'orain'ity. Hamaritra ny kompania izay ho tompon'ireo fiaramanidina Airbus A340 ny tribonaly varotra sy ny fanarahana ara-baritra ao Paris. Ny faharoa ny volana jolay teo no nisy ny fotoam-pitsarana nahafahan'ny mpisolo vavan'ny kompania Air Madagascar sy Air France nitondra fanazavana fanampiny amin'ny fanarahana ara-baritra izay mampifanditra azy ireo tamin'ny fifidianana Airbus A340 tamin'ny taona 2014 nalotsy kelikely ny vola tamin'izany. Tsy aivina fa mbola tao anatin'ireo lisitry ny kompania tsy afaka miasa tao amin'ny faritry ny abakabaka Europe ny Air Madagascar tamin'ny taona 2014 tanaty krizy raha teo ny firenena tamin'izany. Nisafidy ny hampiasa Airbus A340 ny fitondrana sy ny fitantanana tamin'ny fotoan'io. Sady hofaina no hovidiny ireo fiaramanidina roa ary natratra $70 tany hoany na $400 miliara ariary ny vidin'ny fanarahana, vidiny izay efa niotry ny tokony ho izy raha ny fandiniany ireo mpahay fiaramanidina. Nahafahan'ny kompania natanteraka ny zotra mampitohy any Antananarivo sy Paris ireo fitaovana novidiny ireo. Saingy nijanona ho fananany Air France ireo fiaramanidina mandra-panefa ny kompania malagasy ny vidiny iray manontolo. Kiasa ny haka ny fiaramanidina ary ny Air Madagascar tamin'ny taona 2014 teo. Vola mahery ny $550 no efa naloa, izany hoe tokotokony ho 4 tapitrisa eo sisa no aloha. Saingy tsy mbola nomen'ny Air France ireo roplanina satria tsy nifanaraka tamin'ny vidiny tokony sisa ho aloha ny rotonta. Ty farany, izany hoe ny Air France manambara fa tokony mbola hisy $550 tapitrisa fanampiny ho saran'ny fikarakarana ireo fiaramanidina. Notanteriny mpanao gazety avy ao amin'ny Jeune Afrique ny fanambarana nataon'ny mpisolo vavan'ny kompania frantsay manazava fa tsy nahafantatra ny fepitoana ivoan'ny Madagasikara tao amin'ny lisitra ireo kompania voarara isidina ao Eropa izy ireo tamin'ny taona 2014. Izany hoe tsy fantatra raha havita hividy ireo fiaramanidina ihany ve ny Air Madagascar raha tsy tafavoaka tao anatin'ireo firenena voarara. Itsankilany kosa mangataka ny hanomezana trotr'izao ireo fiaramanidina ireo ho an'ny Madagasikara ny mpisolo vavan'ny kompania pirenena. Andrasana fatratra arak'izany ny didim-pitsarana amin'ny 17 ny volana oktobra ho avy izao. Tsy maintsy mbola hotaterina eto hatrany ny akon'izay vaovao izay fa ijery lafiny hafandraisika hanomboka ny zoma ho avy izao ny any Maurice ny lalaon'ny nosy andiany fahafoly. Isany mandray anjara amin'izany Madagasikara ary manazava misimisy kokoa mahakasika izay fandraisana anjarantsika izay atao anatin'ity fanadihadiana manaraka ity andro lalainy Andriamasy Stéphane Rakotomalala. Miisa 20 ireo atleta malagasy andray anjara amin'ity lalaon'ny nosy andiany fahafolo izay tao any Maurice ny 9 jolay ka hatramin'ny 12 jolay ho avy izao ity. Taranjam-panatanjahantena 14 no raisintsika anjara amin'izany ka ny taranja atletisma no betsaka indrindra satria ahitana atleta lahy sy vavy miisa 12 isan'isany izany. Ny taranja voalina kosa no kely indrindra satria raha monja no solitena antsika any amin'ny lalaon'ny nosy. Ana solitena valo lahy sy fito vavy ihany koa isika amin'ny taranja handisport na ireo fanatanjahantena ho an'olona manana fahasembanana. Ankoatra ny taranja-panatanjahantena dia andefa solitena iaro voninahitra Madagasikara ihany koa isika eo amin'ny volley jeunesse na fanana ho an'ny tanora. Miisa 7 lahy sy 7 vavy izy ireo. Mezaka manampy an'ireo atleta amina taranja-panatanjahantena iadidiny ihany koa ireo ministra coach tsirairay. Ankoatra azy ireo dia samy mezaka manome fanampina an'ireo atleta ihany koa ireo malala-tanana tsirairay avy. Nanomboka tamin'ny herinandro ity ihany koa ny fampitaovana an'ireo atleta avy tamin'ny ministera amin'ny fanatanjahantena. Nanainga omaly ny andiany voalohany délégation malagasy
ahitanareo tonandraikitra ikarakara fandraisanareo tleta malagasy sy ireo mpilomano ny toy androany izany ary farina sabotso avy izao amin'ny alalan'ireo taranjo ambonana ankoatra ireo tleta misy 20 dia izy mpanazara 70 sy mpitsabo 8 ary mpitsara lalao misy 20 ny délégation malagasy. Lavavao hafa hahatrany hanondeha hanoizana ny logité amin'ity takariva ity tsara ny mampafantatra atsika hatsirairay avy izay manaraka ny logité hafa mitoy hatrany ireo tetikasa ny fitondram-panjakana ho fanampina ireo tantsa ho fioirana amin'ny fiainany. Faritra maro no iasan'izany ankoatra ireo tetikasa efa mahazatra dia miezaka mikaroka fomba vaovao hanampiana ireo vahoaka ny ministera am-ponina sy ny fidy na ny tahiry raisam-pirenena ho an'ny fampandrosoana. Nanao fanadihadiana mahakasika izany androany Andralaina Andriamasy Stefan Rakotomalala. Ankoatra ny asa avotra mirindra ilay tetikasa ifandromonan'ireo fianakaviana sahirana ara-pivelomana any ambanivohitra dia efa nanomboka tamin'ny taondasa ihany koa ny tetikasa voamamy na vonona tay fampitramana vola. Fizotrana izany dia misy ino moa fivoriana isaky ny herinandro. Isaky herinandro ny fivoriana ataonay dia mifanabe moa zany ary manao tahiry, manao intisy anjara zany filazanay azy. Dia efa misy moa carnet tsirairay avy ho an'ny mpikambana dia ny anjara efa ifanarahana hatramin'ny voalohany hoe ho an'ny voamamy ty asana malina ba ao anatin'ny commune Ambotopona districta tamin'ny fotsy izao dia ny ferino 2 arivo ka hatramin'ny iray alina ny fandrotsaky ny mpikambana iray na ilay antsona hoe anjara afaka mindrana vola ao anatin'ny vatandrakitra ny mpikambana tsirairay izay tsy maintsy averina ao anatin'ny 3 volana aoriana miaraka amin'ny zana-bola 100 vakina isika ny farany taona vatandrakitra ka samy makany anjarany avy miaraka amin'ny zana-bola 300 mpikambana tsirairay. Tamin'ny voalohany nanao aloha dia mbola natao kelikely aloha dia rehefa nitambatra teo namaky ny vata dia niangona ny vola nisy 2 alina mahery agay 2 alina sy 3 hetsy ny anjarako nefa raha nataonay rakotra ao an-trano zany dia very satria kitraina foana io raha vao ao an-trano ary tao izy nitoby dia nafinaritra anay ilay izy. 2 hetsy ny anapitambatra nampiasaina nanohizana n'le varotra nataony amin'ny fiainana amin'ny ankonana ihany varotra brocatera vy zay. Ny anjara volako tamin'ny heritaona aloha za moa niditra hôpitaly tamin'ny heritaona tany Antananarivo dia nentina nitsaboko tena zany satria niditra hôpitaly dia nididy dia izay aloha tamin'iny heritaona iny fa mitio avy ity moa dia angatana amin'Andriamanitra mba tsy ho zay tsotra ny hitranga fa hafa indray dia efa manana ny projet. Ino zay projet? Ny projet tiako atao zany dia ohatra hoe mba vidy fiopiny omby anina satria moa zay tatsah dia sala amin'izay le izy. Ny fikamana no mamaritra izay tahiriny vola sy ny vatandrakitra ho fiarovana izany hatreto dia tsy mbola nahitana olana ny voamamy any amin'ireo faritra efa misy azy toa ny Toliara, Manakara, Fianarantsoa, Toamasina ary Antananarivo. Olona manao tahiry zany izy io misy tahiry fampisamborana ao anatina vondrona olona vitsivitsy dia izy ireo ihany manao fepetra rehetra iainana aminy ary hita izy io fa niety tokoa hatreto satria mampiroborobo ary nahafahan'ireo manana tahiry ahafahany mividy zavatra hoentina manao tetikasa madinika eo amin'ny toerana misy azy. Ankoatra ny tombotsoa azo avy amin'ny tetikasa voamamy dia nahazo loka voalohany tato anatin'ny distrikta Antanfotsiny voamamy avy any amin'ny tanàna Sana Malona Ba commune Ambanivohitra Ambotopona. Loka maro no azon'ireo mpikambana tsirairay tamin'izany tetikasa fikambanana ary vondron'olona maro ihany koa nahazo loka androany. Nareo koa mbola mahazo samy andro rehefa avy eo io ataonay sationany fotsiny izay mainka fa manimba zavatra maro ny kolikoly nambarany tompon'andraikitry ny Transparency International fa mitarika herisetra ny kolikoly eo amin'ny sehatry ny fahasalamana. Tsy afaka misitraka ny zo ny tsirairay mila ray maso akaiky ihany koa ny vola avy amin'ireo mpamatsy vola mba tsy ho voadikodina raha ny fanazavana entiny Rinandry Malala sy Dolpha Rakotoniaina. Mahazo vana amin'ny taranja rehetra eto Madagasikara ny kolikoly efa tafiditra eo amin'ny sehatry ny fahasalamana izy io ankehitriny
7 miliara sy 5,7 tapitrisa dolara ny vola fanampiana ara-pahasalamana azon'ny Madagasikara avy amin'ny sehatra iraisam-pirenena ny raboka ny sida ary ny tazomoka no ifatoan'io fanampiana io. Olana eto Madagasikara nefa ny fanodikodiana-mbola misy amin'ireo mpisehatra ara-pahasalamana. Isoroana izany indrindra no antony ametrahana ny paikady matotra mba ahafahan'ny malagasy misitraka fitsaboana araka ny tokony ho izy mifandraika amin'ny vanim-potoana iainany. Dia mikasika ny fangaraharaha io anisany ahafahantsika miala amin'ireny kosoka sy ny kolikoly. Zay zavatra zay zany tena atao mba tsy hanimba ny firenentsika indrindra eo amin'ny sehatra ny fahasalamana. Ezahana ho fantarina ny karazana osika sy kolikoly ataon'ny mpisehatra eo amin'ny resaka fahasalamana, miteraka herisetra ny fanaovana kolikoly eo amin'ny sehatra ny fahasalamana raha ny voalaza. Raha atao aminay manokana zany dia efa betsaka tokoa ny atao fitarainana avy amin'ny olon-tsotra zany hiaran'ny karazana herisetra mihitsy ny vokatry ny kolikoly hiaran'ny herisetra amin'izay resaka fahasalamana zay satria tsy afaka misitraka ny zoany amin'ny fitsaboana sy fahasalamana ny olona zany fa efa kely ny enti-manana entina hitsaboana tena mbola misy ihany koa fitakiana vola amboniny zany hitsaboana tena dia taraina ny olona tesitra ny olona. Marina fa voasazin ny lalàna ny kolikoly rehetra isy ny sorodalana entina ampahafantarana ireo tsara ho fantatra manoloan'izany na mafisy ny tompona andraikitra fa hiteraka fanafoanana amin'ny fanampiana ny fahitana taratra ny kolikoly. Mpisehatra iraisam-pirenena avy any Genève no manara-maso io fampiasam-bolo io isan-taona. Fa tafiakatra hatramin'ny 5,4 ireo voafonja manerana ny nosy raha ny fantatra nefa tsy nahitana fanavaozana ny fonja eto Madagasikara atao aoriana ny fanjanahantany. Isan'ny olana sedra ny mpandrarany fonja ihany koa mantsy ny tsy fampiny mpiasa amin'izany izany hatreto nahaton'ny fifainanana idirana eny amin'ny sekoly mampiofana ho mpandrarany fonja ary ity vaovao tateriny Rodano Menjanary sy Zorandriatsalama amintsika ity. Ny sedra olana ny eo anivon'ny fandrarana amin'ny fonja eto Madagasikara ankehitriny. Raha ny taremarika dia mananika ny 5,4 ireo voafonja manerana nosy izay sahan'ny mpandrarany fonja 500 monja. Fa na eo ara-nefa izany, isan'ny olana sedra ny fonja ihany koa ny fahanteran'ny fototra-avitrasa izay nolovaina tamin'ny andro fanjanahantany. Raha ny etsy tamora no jerena, tafiakatra hatramin'ny 5,000 ireo voafonja ao an-toerana ankehitriny raha 509 no sakan'ny fototra-avitrasa. Tao anatin'ny taona vitsivitsy dia nidangana izay tsy izy nisan'ny voafonja manerana ny fonja erana Madagasikara. Raha oharina ny fahafahana le capacité d'accueil zany ny fonja eto Madagasikara. Ny olana moa zany eo an'ilay fototra-avitrasa. Ny fototra-avitrasa novaina tamin'ny fanjanahantany antsika. Matetika reny tobam-pahamarany ny miaramila mpanjanaka dia novaintsika moa lista teo aoriana. Nankalaza ny 10 taona ny androany ny fandrarana amin'ny fonja eto Madagasikara. Nosatarina tamin'ny hetsika fanatanjahantena izany io maraina io ary hotohizana amin'ny hetsika maro izay maharitra 3 andro. Ny tena mampiavaka ity hetsika ity dia ny varavarana misokatra ho tanterahana eny anoloan'ny tribunalina nosy. Fampiratiana izay ahitana ireo karazana fonja eto Madagasikara sy ny asa tanan'ireo voafonja. Isy moa zany ataontsika hoe fampisehoana ihany koa amin'ny alalan'ny écran géant ny fandrarana amin'ny fonja malagasy amin'ny ankapobeny hoe manahoana zany fandrarana fonja malagasy zany. Aseho eo aseho antsipirihany mihitsy hoe zao ny tantarany zao ny zavatra lalana ny diaviny zao ny zava-misy ankehitriny ary ity kosa ataontsika hoe vinavina ho amin'ny ho avy zatrotran'izay zany no asehona eo rapitso. Raha ny fantatra nahato ny fifaninanana idirana ho mpianatra mpandrarany fonja tato anatin'ny herintaona izao. Natao izao anafoanana ny kolikoly izay manimba ny lazan'ity fifaninanana ity hoy ny tompony andraikitra. Any ivelany indray kosa ny Soudan taorian'ny fihetsiketsehana naharitra mamolana maro tao Soudan dia tontosandroany ny fanaovan-tsony tao amin'ireo miaramila eo amin'ny fitondrana sy ny mpitariky ny ALC mikasika ny fananganana gouvernemanta izay iraisana. Raha ny fantatra hatrany dia miaramila miisa 5 ary civil 9 no andrafitra ny filan-kevim-pitondrana vaovao ao anatin'izay gouvernemanta iraisana izay. La scène est inédite. Andro manatantara eto Soudan ity androany ity. Aviato ankavia no ahitana ny solotenan'ireo miaramila eo amin'ny fitondrana ary aviato ankavanana kosa ny lehiben'ny ALC na ny fivondronana ho an'ny fahafahana sy ny fanovana eto Soudan.
taorian'ny fihetsiketsiana naharitra mambolana maro teto an-toerana dia totosa androany ny fanaovan-tsony teo amin'ny rotonta mikasika ny fananganana gouvernementa iraisana taorian'ny fampidiniana nandritry ny alina tontolo dia nisy ny fekevitra politika ny iraisana ankafaliana no ilazana amintsika vahoaka sodanais fa totosa somatsara androany ny fanaovan-tsony ireo antota taratasy mirakitra ny fifanarahana voalohany tinapaka teo amin'ny miaramila sy ny ALC irakitra ho tantara eto Soudan izao fotoan-dehibe androany izao dingan'iray lehibe makany amin'ny famahany ireo fototry ny olana rehetra teto Soudan ity fanaovan-tsony androany ity taorian'ny tantanany Omar El-Bishir ny Soudan nandritry ny 30 taona ka nanonganany tafika n'ity farany volana avril lasa teo mariana fa aoriana ity fanaovan-tsony ity dia tsy maintsy mbola hisy ny fifampiresahana manaraka afaka andro vitsy isan'ny lahadinika amin'izany ny fangatahan'ireo miaramila amin'ny fitondrana amin'izao fotoana ny tsy anenjehan'ireo miaramila voapanga ho nandatsaka ny ain'ireo mpanao fihetsiketsehana ampolony atao kartoma ny volana jorona lasa teo raha ny fantatra hatrany dia miaramila miisa 5 ary sivily 9 no andrafitra ny filankevim-pitondrana vaovao ao anatin'ilay gouvernementa iraisana aharitra 3 taona ny fotoam-piasan'izy ireo ka ireo miaramila no hitondra mandritry ny 1 volana voalohany ary dimbiasin'ireo sivily kosa ny 12 volana ambony lors de la dispersion d'un sit-in à Khartoum. Izany ho anatin'ny dokam-barotra isika ivereneto ho an'ny tapany faharoa anarahantsika ny SOS sy ny zanam-pandarana hafa ihany koa.